Raha eo amin'ny sekoly angamba aloha dia samy manana ny sokajiny e, samy manana ny sehatra idirany, fa ny olona koa dia samy manana ny filany, samy manana ny enti-manana, fa raha ao amin'ny sekoly Le Petit Nid manokana angambany an, dia ny ray aman-dreny no tena manao an'izay, tena manao an'izay ary eo amin'ny fiomanana ara-pitaovana izay dia ny ray aman-dreny no tena sarotiny amin'ny mahatsara ho an'ny zanany satria azo lazaina manko aloha misy karazany sekoly ozy a, fa raha ao amin'ny sehatra lalovanay izany a dia ekena fa misy ny fifampinampiana ohatra hoe ny uniforme, ny sekoly no mivarotra azy mba hitovizan'ny hitovian'ny ankizy tanteraka dia ny sekoly no mivarotra azy fa eo amin'ny fitaovam-pampianarana kosa aloha dia tompona safidy koa anie ny ray aman-dreny e, dia tsy azon'ny tena hoe dia aza dia mividy ohatran'izao na ity no ohatran'izao na hoe andeha ity anay ity ihany no tsy maintsy hovidiana fa aleo izy hanana safidiny a. Satria mamy ny zanany. Mandalo koa ange le taona andalan-tohatra andanan'ilay zanany iny e, dia eo izy mba mahalala hoe ohatr'izao ohatr'izao. Fa matetika ny tsapako an, ny zavatra vidian-dry zareo raha ho an'ny zanany dia ireny mitondra ny mariky ny dessin animé ireny. Ireny izany na cartable na ohatra, izay izany no mba tiany aseho. Ary ho anareo amin'ny sekoly, satria ohatran'ny orinasa rehetra ihany ilay izy na dia hoe manana ny maha mampiavaka azy manokana aza izany hoe fanabeazana izany. Nareo izao miantoka boky hoenti-mianatra, misy atao hoe fahosany ihany ireny boky ireny. Misedra olana ve nareo amin'izao fotoana amin'ny hoe tokony havaozina ireto boky ireto na ireto milina solosaina ireto satria nareo mampiasa an'ireny efa miditra amin'ny informatisation sy ny namany. Aiza ho aiza ny mety ho fidiranareo amin'izay lafin-javatra iray izay? Atao hoe idirantsika ny boky a, Pétini aloha izany iaraha-mahalala fa manana mpamatsy any ivelany a, manana ireo mpiara-miasa tanteraka dia raha eo amin'ny fitaovana, boky, enti-mampianatra sy ny sisa sy ny sisa, fivoarana isan-karazany dia atao hoe anisan'ny tsy tara angamba ny école Le Pétini. Amin'izao fidirana vaovao izao dia efa conteneur vaovao no naseho mihitsy hoe miditra indray izao ny boky vaovao ary ny tena mahasaro-piaro ahy ary itenenako ny ray aman-dreny iangaviana mihitsy, za moa zany rehefa manao circulaire rehefa ialako tsiny matetika aho le teny vahiny mampilaza amin-dry zareo ray aman-dreny dia ataoko somary manintona kely, somary mitaraina mihitsy aza hoe miangavy anareo zaho ity boky ny zanakitsika, manana ny ampy tsika amin'izany, ohatra ohatrohatran'izay zany, mba atao zany ny hoe miresaka amin'ny olon-dehibe dia mba atao hoe tsy hatezitr'olona hoe hitabataba foana, ary le boky an dia misy fomba anakiroa, efa miditra boky ihany moa tsika, misy fomba anakiroa ny entintsika manao azy, ny nanaovan'i Pétini azy moa zany, dia misy an ilay boky Zay na tian'le mpianatra na tsy tiany de tsy maintsy vakiany ary tsy maintsy résumé-ny. Hafa io, hafa zany io. Fa misy ilay boky zay tiany hoe tiany tiako alaina. Zany hoe misy karazany telo zany an ny tranomboky ao amin'ny école Le Ptini. Zany hoe tranomboky voalohany de boky famatsy ianarana. Iny zany tena mamatsy an'le le mpianatra mihitsy an, hoe na firy parallèle ny classe na firy. Manana ny ampy ny sekoly Leptini amin'izay. Dia ny boky faharoa dia tranomboky ho an'ny ankizy kely. Io koa ny aza adino fa tsy tokony ho akambana mihitsy ny tranombokin'ny ankizy lehibe sy ny tranomboky ho an'ny ankizy kely. Dia ny tranomboky fahatelo moa dia Ramalala fa ilay tranomboky lehibe izay ikambanan'ny ankizy efa manomboka lehibe. Izany hoe eo amin'ny sixième miakatra izay an, dia amin'izay fotoana izay izy dia misafidy ilay tiany ho vakiana fa tsy résumé-ny. Le résumé io izany an, raha résumé-ny ilay livre dia tsy maintsy misy mpitsara izany mazava ho azy. Eo amin'izy tsaraina iny an no hita daholo an ny hadisoana madinidinika na faute madinika, faute de grammaire io na orthographe io na ohatran'izay dia. Mi-corriger le olona, iny olona iny no milaza hoe tamin'ity kilasy ity rehefa hoentina hiverina any amin'ilay ankizy dia tsy maintsy manao tatitra hoe tamin'ity kilasy ity an, misy ampahana ankizy an reraka ao amin'ny grammaire ohatra na ohatr'izao, haingakaingana be an ny fandraisan'ilay mpampianatra hanatsarana an'ilay zavatra tsy ampy any amin'ilay ankizy. Efa miresaka an'izay hoe fanaraha-maso an'ilay ankizy amin'ilay boky izay ihany. Misy, tsy haiko na hoe rafitra moa no ilazana azy na fanavaozana ny fomba. fanabeazana amin'izao fotoana. Mitovitovy endrika amina coach moa ny fomba fiteny azy ireny, ta hoe tsy haiko hoe tuteur sa tutrice ao aminareo ato, ohatran'ny efa mampihatra an'izay ihany koa. Ahoana ny endrika isehoan'izay, dia inona le vokatra andrasana amin'izay le fanavaozana, fanatsarana zay? Ekena tokoa aloha fa ny réforme, misy réforme avy any amin'ny zareo frantsay, tutorat, le karazana ohatran'ny hoe tuteur ohatra zay zany hoe hafa mihitsy aloha ilay mpampianatra mampianatra na le professeur, de iny zany manao zay ampahay an'ilay ampianatra, fa avy eo le mpianatra efa misy lay groupe, misy groupe na cinq na six, de le tanjona moa zany le hoe tsy maintsy mahay daholo le mpianatra, de misy groupe na six na misy groupe na sept, arakarak'izay andaminana azy, de ao zany mitsofoka le tuteur, de io zany le mijery hoe inona ny problème na inona ny olana mipetraka am'ty, mijery isanisany am'le ankizy, zany hoe mifampiresaka mihitsy am'ilay ankizy, inona ny olana, inona ny tokony ovahana atao am'ty ankizy ty. De raha ohatra zany io tsy inona, miresaka direct aminy, miresaka avy hatrany aminy, de io indray zany no miteny hoe am'le mpianatra zao rehefa mifampiresaka amiko izy, de misy zavatra tsy hainy ty na tsy voafehana, de tsy maintsy aingana de aingana zany no manao an'io. Tsy adino fa na de zay réforme frantsay, de misy ao amy pétini koa zay zavatra zay, zany hoe ny isan'ilay groupe ampianarina no tsy mitovy, fa bebe kokoa ny eo amy pétini 1 raisina no ny ato amin'ny le pétini 2, le nombre an'le groupe, satria tsy mitovy moa ny effectif par classe zany, de tsy maintsy atao koa zany zay zavatra zay diny vo miainga lay taom-pianarana. Zay indrindra mantsy ny Fa tsy andrasana hoe efa ela, efa any aoriana, fa tsy mahay le ankizy, efa manana olana be le ankizy zay ianao vo hitady vahaolana, fa diny vo miainga le fampianarana. De mandava-taona iny. De mandava-taona iny efa misy olona hafa mihitsy karamaina iny olona iny no atao mba tsy ho faty antoka ny taona anankiray am'izay fotoana zay. De na ohatra ary ka mazava ho azy zany fa tsy maintsy ahay le mpianatra, de inona moa fa de mifindra kilasy le mpianatra rehefa mahay. De ny hitanareo moa zao hatramin'ny nanombohany, tsy fo tamin'ity taom-pianarana ity no Nanomboka nisy suivi aloha, fa nisy foana hatramin'izay, fa ity style vaovao ty tamin'ity taom-pianarana. De efa mba mihita soritsoritra ve le hoe mba misy vokatra le vokany le izy, sa ohatran'ny vao miana mandeha koa de mbola mifampijerijery? Ka io ange asa fafanao e, asa fafanao fampitombona fotsiny zany, hoe raha ireto ny nampanao révision teo aloha, de ampianany reto, de ahenany reto, de vahana ny olana, inona ny olana, zavatra efa fanao daholo, tsy manavao tsonika, tsy manavao le fanovana vaovao, satria hita tokoa fa mampahay ary mampety ny ankizy tsara. Ary eo amin'ny mpampianatra, manahoana ny mety hoe fandraisana an'izay endri-panavaozan'izay? Tsy de mahatsiaro loatra izy hoe voatsabatsabaka na voaelingelina, na koa hoe sanatria mety hanana inona moa eritreritra izy na frustration hoe toa ohatra manakina le endri-javatra zay? Io ny ataoko hoe ny asa fampianarana angeo tsy hitaky ny asa rehetra mihitsy e. Tena asa hafa mihitsy, ary na ny toe-tsaina ananan'ny mpampianatra ary ange hafa mihitsy e. Aiza moa no hoe anao rano mandry seza ko tonga namana vao mavomavo? Zany hoe ny dikan'izay, ianao misy mpanampy indray ve no sarotiny? Fa efa lamina nisy hatramin'izay le izy fa natsaraina fotsiny, fa efa lamina nisy hatramin'izay, de zara ary moa manome baiko indray ry zareo zao koa ny tsara, de arahana arakarak'izay ilay fanatsarana zany. Tsy midika fa zay de ampy, tsy ampy zay eo amin'ny fiainana raha eo amin'ny sehatry ny fampianarana, fa zay ny ataoko hoe tokony tsy ho tara eo amin'ny fivoarany ny teknôlôjia itsika. Ary ho an'ny petini manokana zao, de efa anaty raha anaty sambo, raha ny tena marina, reo andiana ordinateur maro anatsarana matanjaka kokoa ny efa ananana, atsofoka ny wifi isan-karazany, satria ao am-petini manokana nge zavatra gratuit na maimaim-poana ny manao internet ho an'ny mpianatra tsirairay. Zay aloha de zavatra anankiray. Faharoa manarakaraka an'izay ny laboratoire io manko nahazatra atsika hatramin'izay. Indrindra ohatra hoe tamintsika fotoanantsika angamba, na za tsy mijery hoe iza aloha ny école nefa, fa ny any no hitako a, de ny olantsika zany, lakolako tsiny ilay teny vahiny, de hoe tsy miaina ao anatina laboratoire ny ankizy a, fa avy hatrany de manoratra. Nefa ny zavatra tokony ho hita, tokony hiaina ao anatina laboratoire zany a ny ankizy ireo, de misaraka mihitsy: ato ny laboratoire ao amin'ny PETNI 1, ato ny laboratoire ao amin'ny PETNI 2. Fampiasana ny exao isan-karazany zay tsy tara ny fivoaran'ny teknôlôjia zany a, de tsy maintsy ohatr'izay fampiasana ny machine isan-karazany entina iaina zany. Hoe tsisy maharatsy le atsika taloha hoe deux fois deux zao na reny calcul isan-karazany, fa am'izao fotoana zao a, de efa machine daholo ary azo entina any amin'ny fanalam-panadinana reny machine reny. Zay zany nao hoe tsy taran'lay fivoarana ara teknôlôjia zany. Ny antony manko tsy tokony mahatara de zao, satria tsika tany nosy marobe a, ny olona mifamaofao eto amitsika, ary tsika de firenena anankiray tsy azo atao hoe firenena tery fa mivelatra. Noho izany a, de tokony afe ny zavatra rehetra fa hita any amin'ny firenen-kafa. Ny famiresaka an'izay raharahan'ny teknôlôjia zay anao, zavatra fantatra ary efa voatsidika tamina haino aman-jery sasantsasany moa le zavatra hoe ianareo na nanana tetikasa nareo amin'ny PETINI zany hoe anokatra haino aman-jery, ny fahitalavitra atao hoe Ny TV zany. Amin'ny ankapobeny moa, le fanomezana lalana nomen'ny fanjakana tamin'ireo le haino aman-jery hoe hosokafan'ireo a, ohatrany somary misy atao hoe lamina vaovao tian'zareo apetraka angamba, de tafiditra tao anatin'izay hoe nandraisana fepetra zay nareo. Aiza ho aiza ny fandehan'io am'izao fotoana? Inona ny tena antony ho anareo manokana? Sady mitovy amin'le fepetra noraisina amin'ny ankapobeny le hoe nisarihina kely na nampiatona kely aloha ny fahafahana manodina an'le izy? Raha tsika nahita fa nisy fanovana teto amin'ny firenena, matoa moa zany nisy fanovana teto amin'ny firenena, de misy zavatra vaovao iova. Ny fanaovana télévision amina lalana fanabeazana de tsy azo eritreretina hoe ho télévision ho rendrarendra fotsiny ihany a, na jejona fotsiny ihany, fa irahantsika malala fa anisan'ny aingana indrindra hitan'ny olona ary hitan'ny mpianatra ary hitan'ny ankizy ny fijerena télévision. Ka rariny sy hitsiny raha nanangana an'ilay télévision zany, hoe télévision fanabeazana zay mbola anytokana ho télévision fanabeazana eto Madagasikara ity atsangany école Leptini ity. Nisy ny fanovana teto Madagasikara araky ny teneniko a, ary za tsy raha ohatra angamba ny ataoko hoe volana mars 2009 no nanao ny fianianana Andriamatoa filoha, de 8 avril de efa nametraka an'izay fangatahana eto am-pelatanako moa izy zany a. 8 avril de efa nametraka an'izay fangatahana zay a ny école Leptini. Zay zany no midika fa tsy vo zavatra taitaitra no nanaovana ny zavatra zay, fa efa amataonany no nieritreretany ny école Leptini a, sady anabe amin'ny ao anatiny sekoly a no anabe eny ivelany sekoly, zany hoe ho an'ny olona rehetra zany. Ianao manko, araky ny efa niteneniko teo, hoe araky ny tena ao anatin'le fitiavana n'le asam-panabeazana, ary efa io mihitsy zany no atao hoe nanavanana tanteraka, de zay zavatra zay a no nianarana ihany koa, de mitady fomba rehetra. Ka tsy mahay mionona ianao raha ohatra ka hoe ny ao aminao voakendokendona, araka ny efa niteneniko teo aloha hoe misy an'izao rehetrarehetra zao, misy an'izao fandaminana rehetrarehetra zao. Tsy mahay mionona zany ianao raha neninao vita, fa feo fieritreretanao hoe anahoana ny ankizy ivelany.